ia zaho andria mandeha Chasseville Romeo, mpanakanto, mpandalina ny vakodrazana Sakalava, mpitendry Gourdao. Na tonga hoe legro ny tegna marigny. Legro tamin'ny zaho mbola kely zany, ianao zay any ambanivohitra no niteraka, ambanivohitra any Analalava, dia any aminay tsisy dokotera, tsisy ino. Zany hoe raha amin'ny teny baiko amin'ny teny vahiny moa zany hoe zaza prématuré, dia misy le renin-jaza ohatr'izany reny no nametraka anarana hoe ataovy legro, satria za tena le kely, ataovy legro ny anarany. Misy natao hoe fakabe zay ny aminay any, dia ataovy legro ny anarany, amizay izy ongedy, dia zay zany, zay na tonga hoe lego. Tsara misaraka, zay mitambatra vatoba, zay misaraka fasika, tsara fihavanana. Zany tena marina, mamako mpiantsa Sakalava, zay la famille Soazara, zay zany Sakalava be misatra, Fapira, la famille misy Fapira. Papako mpitendry na anisan'ny nampianatra gitara ny Tianjama, zany hoe zay zany efa pira, ienana isan'andro ny kanto, dia na tonga hoe lego pira, lafa minakajiaby pira. Ohatra voalohany zao zokobenay rasy manana Paulbert Dirosy, izy ny lohanay zany, izy pira. Dia papanay, mamanay isan'andro miantsa ao an-trano. Za koa moa tia mamonjy lanonana surtout traditionnel reny, dia zay natonga na hoe hira. Marina zany Marivany ny haiko voalohany, satria dadanay pénitentiaire, mamanay koa pénitentiaire. Zany hoe taria Nosilava zao teny mbola tsisy accordéon zany misy fa sarotra be. Dia reny gadra reny manamboatra valia, Marivany reny tendreny, dia fiancény iny dia mitendry mianatra kabosy sy Marivany zany haiko tamin'ny voalohany. Fa noho ny fanenjehana mozika nentin-drazana, dia mahita olo mitendry accordéon, dia nianatra. Tena hoe nanenjika mihitsy zany, nanenjika gauche droite be diara tamin'izany fotoana zany, satria hitanao ihany ny dadanay sy mamanay mianatra tao anatin'ny sainy fa tsy mahazo manao na muzika, dia nisy accordéon tao aminay. Io accordéon io nividina ho an'ny zokonay, vidiana ny zokonay lahy zay indray. Dia izy indray zokonay lahy io tsy mitendry, izy fa ajanony eo satria izy mianatra foana. Dia za indray mangalatra mitendry an'io foana, dia tsy nampianarina fa nianatra teo autodidacte moa zany. Azo fehezana mozika Sakalava, fa za tamin'ny anao mozika, ohatra ny saiko zany mahita hoe maninona le mozika malagasy mandeha, ohatra ny malaza, ohatra ny salsa. Fa tena koa tamin'izany tena leila tonga noho ny taty dia la mozika any aminay tao tsy haino aty mihitsy plutôt moa zany afaritra Sakalava Sofia zay, satria zay d'origine Analalava. Dia nenay nataoko mihitsy hoe mba hoe mozika ny any ambanivohitra ho zakan'ny sofiny eto an-drenivohitra, mba maheran'izao tontolo izao mba misone, fa tsy hoe accordéon fotsiny dia zay.